Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 5 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 6 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy aloha ny filazana fampitandremana fa entanina hatrany ny mpampiasa ranomasina mba ho mailo eny amin'ny morontsiraka eny. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy, anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora kosa manakaiky ny tanjona bobaomby. An'onja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2.5 metatra indraindray ary hananika 3 metatra any avaratr'i Vohimara manomboka ny atoandro. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa 1 hatramin'ny 1.5 metatra, hahatratra 2 metatra rehefa manalavitra ny morontsirak'i Analanjirofo. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana indraindray. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora any atsimo ny Manakara. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa dia mandinana 1.5 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa 1.5 hatramin'ny 2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agaboa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova izany manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona Agaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina ny andro. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4.5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia tombanana hisorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky any Analalava. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 4.5 metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hisy ny orana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'Analalava sy ny tanjona Bobaomby. Ho avy andrefana kosa izany tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, Hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 4.5 metatra.